Io marainio kosa dia hianandrainy manam-pahaizana momba ny fifidianana avy eo anivon'ny vondrona eropeanina. Ny filohan'ny kongresy ny teteza mety nandritra izany fionana izany no niresahan'ireo tontany mahakasika ny fifidianana sy ny manodidina azy. Tao anatin'izany ary no nanambara andry matomamy Rakotoarivelo fa mampiahiahy azy ny fampiasana ny bulletin tokana. Nametraka ny aiainy amin'ny fampiasana bulletin tokana amin'ny filohan'ny kongresy ny tetezamito Andriamatoa Rakotoarivelo. Manay ihany koa medisiny fanaparam-pahefana amin'ny fifidianana izy ary anisany nampitainy tamin'ny manam-pahaizana momba ny fifidianana avy amin'ny vondrona eropeanina ireo androany araka ny tatitra nataony. Mahay izahay izany a ny hoe tsy fisian'ny fampianarana ny vahoaka amin'ny fampiasana ny bulletin tokana. Satria hatramin'izao fantatritsika fa ny 50 isan-tany mahery ny vahoaka malagasy dia tsy mahay manoratra azy, tsy mahay mamaky teny. Dia mametraka izay hoe sao dia tokony mba isy fanampiana avy any aminareo a hoentina manampy ny vahoaka malagasy a amin'ny fampiasana zany bulletin tokana zany. Satria voalohany zao a misy hoe fifidianana goavana atrehan'ny malagasy a mampiasa an'izany bulletin tokana zany. Mametraka ihany koa izay a ny fanahinay a ny hoe mety ho fanaparam-pahefana ataon'ny sasany a melohan'ny fifidianana na mety ho fanodinana ny safidim-bahoaka. Dia efa voarain'zareo moa izany rehetrarehetra zany a dia ho ampitainy a amin'ireo manam-pihefana izay naniraka azy nankaty Madagasikara. Nosoritan'ny filohan'ny seteny sady mpitarika ny delegasion'ny ankolafy ravanomanana fa akoatra ny teknika dia mitaky ny tokony hametrahana ny fitoniana politika sy sosialy ihany koa Andriamatoa Rakotoarivelo ahafahana manatanteraka ny fifidianana. Tsy lafi ny teknika ihany no mety olana amin'ny fifidianana fa misy lafi ny politika izay tsy maintsy apetraka dia ny fitoniana ara-politika sy ara-tsosialy eto Madagasikara. Ao anatin'izay dia nangatanay hoe tokony avela ody malalaka eto an-tanindrazana ny filoha maro karavalomanana. Zay zany tena nizigizinay satria zava-dehibe a amin'ny fitoniana ara-politika ny fidian'ny prezidan maro karavalomanana. Ary efa voalaza ao nytondrozotra io a nosiniavin'ny rehetra nytondrozotra nefany a rehefa atao ny fampiarana nytondrozotra dia mialangalana ny sasany dia mangataka izay zany a hoe mba isy ny fanamafisana avy amin'ny fikambanambe iraisam-pirenena indrindra moa zareo avy amin'ny vorona eropeanina mba isiny izay fampiarana ny 50 amin'ny tondrozotra izay. Ny teo anivon'ny vondrona eropeanina kosa dia namay toko fa andefa mpanaramaso ny fifidianana eto amintsika ary isy ny dingana samihafa izay ho tanterahan'izy ireo mialohan'ny fifidianana. Ireto iraka ireto dia anao tombanezaka mialohan'ny andefasana mpanaramaso amin'ny fifidianana. Araka ny fantatra dia anaramaso miandalana ny fanatontosana amin'ny fifidianana eto amintsika amin'ny vondrona eropeanina.